Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny talata, dimy desambra 2023 amin'ny enina ora maraina, hatramin'ny alarobia enina desambra 2023 amin'ny enina ora maraina. Foana avokoa ny filazana fampitandremana amin'ny haavon'ny alin-drano ho an'ireo faritra rehetra izay nahavoaray izany. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'ny Angotsy, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray ny maraina ny manakaiky ny tanjon'ny Bobaomby. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, iray faingo dimy hatramin'ny roa metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, andrahoina mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray any Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray faingo efatra hatramin'ny roa metatra, isan'ny rano madinika avy atsimo. Mahanoratra ny taolaniaro, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Any Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, iray faingo efatra hatramin'ny roa metatra, hisy alin-drano avy atsimo. Taolaniaro hatrany amin'ny tanjon'i Vohimena, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, roa hatramin'ny roa faingo efatra metatra, hisy alon-drano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'i Vohimena hatrany amin'ny tanjon'i Ankaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky ny tanjon'i Vohimena, an'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, iray faingo dimy hatramin'ny iray faingo fito metatra, hisy alon-drano avy atsimo. Tanjon'ny Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro, andrahoana mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy andrefana amin'ny ankapobeny ny fisokan'ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanoza ranomasina, haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny aotra faingo valo metatra. Tanjon'ny Vilanandro hatrany Analalava, hanorana tandrifin-drahona mahalana. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora ny tolakandro. Ho avy atsimo atsinanana ny maraina ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja manodidina ny aotra faingo dimy metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjon'i Bobaomby, hanorana tandrifin-drahona mahalana, ny any atsimon'i Nosy Be. Hiovaova ny fisiokan'ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho toy ny adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja aotra faingo telo hatramin'ny aotra faingo fito metatra.